Ivoaka ho amin'ny rampitso ny larana vaovao ny gazety soa larana fahefatra amin'ny 77 no aroso amintsika mpitisy mpamaky izany gazety izany. Fitinina amintsika fifohitana anatin'ity sary manaraka ity ary ireo lohateny misongadina, ireo lahatsoratra mahaliana ihany koa ao anatin'ity gazety ity. Dimy taona izaho no niarako taminao, niaradi fagati famitantana tsy nifandao, nitoky ny famizahaina. Rapitso no hivoaka ny gazety soa larana fahefatra amin'ny 77 ka hisongadina amin'izany hatrany ny lamaody. Ahitantsika sy ampahafantarana antsika fa ny col roulé indray izao no malaza. Horesahana amintsika ihany koa ny mahakasika ny fikarakarana ny tanana sy ny lamaody ho fanatsarana azy. Eo amin'ny kiraro indray dia ampahafantarina ny gazety soa aminao fa miravaka vona ny kiraro malaza indray. Ary mbola resaka kiraro ihany fa ny dan kosa indray no ampahafantarina soa amintsika. Raha ny resaka fahasalamana kosa indray dia iresahana aminao fa mba hiarovana ny fahasalamanao dia manova tsara fanahy ary manana fangorahana. Isy fanatanjahantena isongadina amin'ity taona ity ka ny famakinao ny gazety soa no ahafantaranao izany fanatanjahantena alaza amin'ity taona ity izany. Miresaka ny fandriam-pahalemana any ivelany ihany koa ny gazety soa Rapitso, ka ny fampiasana ny basy sy ny lalàna fomba hitondrana azy no entin'ny gazety soa amintsika. Ary satria alaka misy farany amin'ny volana janoary ny Rapitso dia hivoaka hiaraka amin'ny gazety soa ihany koa ny gazety valiana. Hisongadina amin'izany ny fiarabanantsika rehetra amin'ny fahatratrarana ny taona vaovao 2020. Azadinoana ary ny maka ny anjara gazety soa dia ny Rapitso eny mpivarotra mahazatra anao. Soa no io soa ny misy soa soa ny misy soa ny soa pianatra soa ny misy soa.